25 Marc Ravalomanana! Dia faly miarahaba antsika rehetra indray tafiaraka ato amin'ity fandaharana Akon'ny kandida laharana fahadimy amby 20 ity amin'ity andro talata ity. Tsy haiko nareo raha mitovy amiko fa za teo very mihitsy hoe andro inona moa androany. Za efa nieritreritra hoe alarobia sahady tsy haiko hoe Zay le efa hoe tsy andriko tsony ny am sabotsy ry reto a! Faradoboka tsisy ohatr'ity, faradoboka tsisy ohatr'ity, ho avy eo dada a! Ho avy eo dada a! Hitanareo zany fientanana aty amiko zany mba tiako ho zaraina any aminareo a! Mba hanao an'izany koa nareo isa-maraina hoe rahampitso a efa alarobia fa ny tena mamaika ahy ry reto a! Tena tsoriko aminareo dia le fahafiton'ny volana novambra andatsahako ny 25 Dia ho lany dada! Miarahaba antsika rehetra rehetra, zao dia zao tsika dia hanaraka ny dian'ny kandida laharana faha 25 tany Morarano Chrome. Araho ary ny sary. 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! 25 Marc Ravalomanana! Programa, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka roa dia midina an-dalana. Manamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy, andao i. Tena faly aho tonga eto Morarano Chrome. Tonga aty aho androany hanao propagandy. Ny hanao propagandy izany, dikan'izany dia hoe handresy lahatra anareo aho, hiteny aminareo aho hoe fidio aho laharana 25 na 25 amin'ny sept novembre. Ity manifesto ity dia vokatry ny fitetezana ny faritra, commune, ary district teto Madagasikara nataoko. Amboarina indray aloha ny lalana, atao tsara ny lalana zay vao zay, zay voalohany. Azonareo? Amboarintsika ny lalana mankaty Morarano-Chrone. Rehefa vita ny lalana azo atao manenjika ny mpangalatra, mpanao asa ratsy. Tsy maintsy karakaraina koa ny fahasalaman'ny vahoaka satria mijaly ireo olona tsy manam-bola, tena mijaly. Dia atao ny fanamboarana an'ireny hopitaly ireny, ireny toerana fitsaboana any amin'ny base ireny. Vita izay, tsy maintsy ampianarina ny zanatsika. Tsy maintsy hividianana table ohatran'ity hividianana blouse indray ny ankizy an, dia amena ilay kit scolaire ianarany an, dia rehefa avy eo izy an, amena an'ilay cantine scolaire. Jerenareo tsara fa hay ny zanakitsika atsy ho atsy. Zay ny fandehany. Atao izay hampitomboana ny fidiram-bolan'ny tsirairay aby. Atao izay hampitomboana ny fidiram-bolan'ny tsirairay aby. Ampiakarina ny fahefa-mividin'ny Malagasy. Amena asa daholo. Miasa, miasa, miasa tsara, miasa mafy, miasa haingana. Zay zany no atao zao. Hanangana orinasa madinika salantsalany mba hiasan'ireo olona tsy an'asa. Amboarina ny tohadrano, ny tatatra, atao izay hamehezana masomboly ho an'ny tantsaha, atao izay hanatsarana ny taranak'omby, atao daholo izy rehetra. Atao izay fomba ahafahana mitaona ny olona hifidy. Ty le inona ty izy? Le bulletin unique, le bulletin unique, zao le bulletin unique, azonareo ty, io zao an, io zany an le laharana faha 25, io le faha 25 io an, de eo akaikiny eo misy an'ilay fanamboaran-dalana, amboarina ny lalana, de manaraka misy ny sarin'i dada, de manaraka misy malalaka eo no atao le X, azonareo? De eo amin'ilay X io atao tsara mba tsy hihoatra, de jerevana tsara f'efa misy sonia ny membre bureau de vote eto ambadika, misy misy signature ao zany mba hialana amin'ilay hoe bulletin efa précoce no tonga ao de tsy maintsy misy signature-ny, azonareo ve zany e? Zay ny amin'iny, de efa vita zay de avalona tsara ohatran'izao de rotsaka, lany dada! 25 Hitantsika tamin'ireny sary ireny ny fientanan'ny olona raha vao niteny ny kandida hoe lany Dada dia hafaliana tsisy ohatran'izany. Amin'ny sabotsy dia eto dia efa tenenina hoe amin'ny valo ora maraina dia efa misokatra ny vavahady, izany hoe efa afaka tonga alohan'izay tsika. Mety hoe ny izay mikarakara aloha izany mikarakara fa satria entanina koa tsika mba hitondra sakafo maivamaivana. Izany hoe afaka mitondra sakafo tsika satria tena mifety tsika izy ao a, ny kandida laharana faha-25 ho avy ao a, ao tsika, mitotorebika ao tsika, miresadresaka ao tsika, mifankahita ao tsika, maka sary ao tsika, mandefa an'izany ao amin'ny facebook tsika, Atsika io andro io noho izany teneniko hoe mientany ho entany daholo ny manodidina ho avy amin'ny faradoboka indrindra misy olona sasany eny amin'ny faritra efa milaza fa ho avy izany hoe ho feno ny kianjaben'i Mahamasina amin'io sabotsy io noho izany a mila ao tsara e efa mafana ny andro a dia efa hainareo tsara ny akanjo mety akanjo maivamaivana ihany koa ny ambonin'ny fotsy tsy efa efa mahazatra antsika mitondra elo Ho an'le mafana be zany izy daholo, hitanareo zany zao zany de efa omanina ao an-trano ao hoe inona moa zany ny akanjo anaovantsika amin'ny sabotsy e, ny fotoana a, e tsisy fivoriana a, e tsisy mariage a, tsisy anona a, e faradoboka io a, ao an, ao, zay a, ok, ahin, zao tsika de hanaraka ny dian'ny kandida laharana faha-25 tany Manerinerina, ha, mafana ny andro, araho ny sary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka rody midina an-dalana. Manamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany. Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Tena faly aho, tena faly aho tonga eto Manerinerina. Ka dia manahoana daholo nareo eto Manerinerina e! Zao an, Hanao propagandy aho aty a, hoe fidio aho amin'ny fito novambra ho avy izao, fa rehefa lany Dada, rehefa eo amin'ny toerany Dada, ary mino aho fa ho lany aho a, dia ataontsika izay mananona an'ireo. Voalohany indrindra aloha tsy maintsy ataontsika, tsy maintsy amboarina aloha ny lalana manodidina rehetra, amboarintsika ny lalana. Rehefa vita daholo ny lalana, Mampitohy an'ny kaominina sy ireny any amin'ny fokontany ireny. Faharoa, hiditra amin'ilay tena ady amin'ilay fandriampahalemana izay isika, amin'ilay tsy fandriampahalemana. Voalohany indrindra aloha izao, hiaro ny olona aho sy ny fananany. Izany hoe ny olona anankiray dia ny fananany. Hiaro an'ireo isika, hiaro an'ireo dada, Joel anaovako azy. Arovana izy sy ny fananany, ny taniny. Faharoa, Tsy maintsy hiditra lalindalina aho amin'ny resaka fitsarana. Tsy maintsy atao izay hametrahana fitsarana tena mitsara marina mba tsy hoe ilay olona efa tratra indray an mbola lasa manao azy. Dia aza matahotra nareo fa izao ny fanarahantsika ary. Rehefa tonga ny fito novambra, fidinareo aloha dada ho ho ao amin'ny toerana ahafahany manao an'izany. Satria raha tsy eo amin'ny toerana tsy afaka manao an'izany. Tsy maintsy ho karakaraina aloha ny vahoaka. Karakaraina ny fahasalamany. Amboarina daholo indray ilay tobim-pahasalamana ireny, ireny CSB deux ireny. Indrindra jerena manokana ny vehivavy amin'izy ilay hoe misy mandeha miteraka na misy ankizy latsaky ny dimy taona. Tsy maintsy ataontsika izay atohan'ny fanjakana ny fahasalaman'ny olona mba ho salama izy. Izay ny anankiray. Dia eo ary, raha etoana ary ny fahasalamany, nefa izy tsy ampy sakafo. Mandritry ny enin-taona ihany, enim-bolana ihany no etoana sakafo mba ho salama tsara ny olona. Dia rehefa salama tsara izy, afaka miasa. Azonareo? Fa miaraka amin'izay, tsy maintsy ampianarintsika ireto zanantsika ireto aloha. Fa tsy maintsy atao izay ampianarina an'ireo ho etoan'ny fanjakana indray ireo. Etoana ny blouse. Amena blouse indray izy ireo. Amena kit scolaire ary amena an'ilay ilay cantine scolaire. Ity manifesto ity an, ity ny fanekena, fifanekena ataoko aminareo. Ho vitaiko daholo ireo zavatra liste ireo an. Atao a ze idiram-bola, ampitomboina fidiram-bola ny tsirairay aby eto Manerinerina. Zay zavatra ataoko. Satria manana tany malalaka ianareo. Manana rano. Io rano io no tena tena fiainana io. Manana rano. Ho ataon'i Dada sy jerevana manokana ny vahoaka manerinerina sy manodidina. 25, Marc Ravalomanana! 25, Marc Ravalomanana! Nga hitantsika tamin'ireny sary ireny ny tany manerinerina fa dia anisan'ny ahy dia mahatalanjona foana rehefa mahita an'ireny vahoaka be any manerinerina ireny. Hita izany fa ny kandida laharana faha 25 dia manantona ny vahoaka. Jerevo anie ireny e, mahatalanjona ireny hoe any izy misy olona vahoaka be dia be ohatr'ireny mihaino azy, tsisy artiste. Zavatra tena mahatalanjona anie izany ry reto e. Aha, dia izao an, manentana antsika ihany aho moa amin'izao hoe amin'ity fandaharana hoe akon'ny kandida laharana faha 25 ity an, dia lazaiko anareo eto daholo izany ny zavatra mitranga rehetra rehetra mifandraika amin'izay. Dia rahampitso an, manomboka rahampitso alarobia izany an, dia mihainoa radio. Tsy hoe eto foana akory hoe eto foana tsika isan-kariva fa ny maraina dia mihainoa radio an, dia misy ny atao hoe miara-mampita. Izany hoe misy onjam-peo miara-miasa amin'ny fampandaniana ny kandida laharana faha 25 Marc Ravalomanana mba hanao totorebika hiaraka hampita amintsika ny zava-misy, ao ny resahana ny ny map deux, ao ny resahana manifesto, andraisana antso avy any aminareo, ka eto nareo an dia entanina hoe mihainoa radio, tsy hiteny aho hoe radio inona na radio inona fa mihainoa fotsiny radio. Ao a! Rahampitso izay. Aha, izao tsika dia hanaraka ny dian'ny kandida laharana faha 25 tany Mampikony. Araho ny sary. 25, Marc Ravalomanana! 25, Marc Ravalomanana! 25, Marc Ravalomanana! 25, Marc Ravalomanana! Programa, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka roa dia midina an-dalana. Manamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada, ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana, mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava, tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana, mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava, tsy nirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Ty ny atao hoe manifesto, avereno. Efa misy manana ihany nareo fô ezahana izay anananareo azy eo. Manifesto! Avereno ihany. Izany atao hoe manifesto izany an, dia liste ireo fanomezan-toky. Raha misy izany kandida anankiray an, dia manome toky, dia milaza nareo hoe inona aby ara le toky omenao anay. Izay ny atao hoe manifesto. Na contrat. Na fifanarahana. Voalohany amin'ity manifesto ity an, tsy maintsy ny lalana aloha. Lalana ho amboarina indray eto Madagasikara. Izay izany aloha ny programan'i Dada. Dia rehefa vita ny lalana, apetraka izay ny fandriampahalemana, averina amin'ny laoniny izay ny fandriampahalemana. Izay ihany aloha. Ahoana ny fomba anaovantsika ny fandriampahalemana ary? Voalohany, ho arovana ny olona anankiray, ny olona Malagasy iray, ianao, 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 sy ny fanananao. Ny fitsarana no tena tsy maintsy apetraka tsara mba hitsara marina. Zay zany, tsy maintsy apetraka ny fitsarana mba hitsara marina. Ary ametraka fitaovana faran'izay moderina, ohatran'itony camera itony hijery, ohatran'ireny le ze preuve rehetra rehetra. Izay porofo rehetrarehetra ahafahantsika tsy ahafahany milaza zavatra ampiangana ny hafa intsony. Amena daholo izany izay témoignage na izay evidence. Omena fitaovam-piadiana sy fitaovana ahafahany miatrika an'ireo olon-dratsy ireo ny mpitandro ny filaminana, maramila, zandary, polisy. Manaraka, na inona na inona atao hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany dia tsy maintsy karakaraina koa ny fahasalamany. Fahasalamana no tena zavatra lehibe. Izay ilay hoe fahasalamana no voalohan-karena. Dia tsy maintsy etohana koa ny fahasalaman'ny olona. Amboarina tsara indray ireny tobim-pahasalamana ireny, ireny CSB deux ireny, ny hopitaly. Amena sakafo daholo aloha ny olona rehetra sady karakaraina ny fahasalamany. Ireo ankizy ireo Zanakareo aty Mampikony ireo fa zanako koa. Ho averina indray ny kit scolaire-n'izy ireo sy ny blouse-n'izy ireo. Mianatra ireo ankizy ireo, etohana ny kit scolaire, etohana ny blouse-ny ary etohana koa omena cantine scolaire izy satria tena tsy mihinan-kanina ny ankamaroany. Matoa miteny anareo izany tsy hoe olona mamorona na mandainga na milaza zavatra tokony tsy ho vita Fa zavatra efa natao izany, ny zavatra tiako ho fantatrareo hoe ianareo a tokony hino, hatoky ahy. Aza matahotra nareo, minoa fotsiny ihany fa hanao azy aho io. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Ya dia noho ny fiaraha-miasa misy eto amintsika dia nandefa sary avy any aminareo dia noraisinay dia ho alefa any aminareo indray ilay sary eto dia fisaorana mitafotafo no averiko isan'andro an amin'ny fandraisana anjara avy any aminareo satria tena feno sary ao an dia izay ao anatin'ilay izy kosa aloha ifanarahantsika Mbola jerevanay tsara aloha le sary hoe mety ho avoaka ve sa tsia satria indraindray diso ratsy loatra le sary na hitanareo tsy hoe ratsy le sary avy any aminareo fa le le qualité somary ambanimbany ny mety le le finday de lasa mi-pixa ozy ry zalahy mi-pixa le sary de manjary lasa ohatran'ny hoe ratsy ny zavatra nataonareo fa Tena voaray anay avokoa ireny ary izahay moa ary dia milaza foana hoe mba ataovy somary mazavazava raha ohatra hoe diso maizina loatra amin'izay mba hita tsara ny zavatra avy any aminareo. Dia androany tsika misy sary anankiray ny tanora KMMR avy any Avaradrano mba nanao fitetezana kely tany ambanivohitra Avaradrano any. Izany eny e, na dia hoe tsy tena nisy enti-mahana be ary zareo dia nanao an'izay faraheriny izy mba mba niezahana nampahafantarana ny Kandida laharana faha 25, hoe izao ny zavatra nataony, izao ny tetikasany, izao ny manifesto, zavatra ohatr'izany, noho izany ahoana no tsy andefasana an'izany asa avy any aminareo izany? Tsy mety e? Andao arahantsika ny sary, misaotra betsaka tamin'ilay sary, andao arahana. Faly aho, tena faly. Ho avy Dada fa aza matahotra nareo. Dada candidat malagasy rehetra. Io numéro, 25 numéro. Dada, fantatro ny tantaranao feno an'ilay birto. Dada, niezaka mafy ianao nikolo anay ary koa nanasoa. Amin'izao fotoana izao, izao ny tanorantsika, ireny ny zanatsika. Tsy misy hoe ahoana na misy hoe inona fa tsotra be. Ny fiharian-karena sy ny fihariana ho an'ny tanora, ny fampandehanan-draharaha dia angatahana orinasa avy amin'i Dada Ravalomanana mba hisy an'izany aty kaominin'i Velihazo. Ny hanohanako anazy dia izy no hitako mahatafavoaka ny firenena. Tsotra ihany koa. Manaraka ny nijoroan'ny olona teo aloha izy no nahavita azy dia tsara ny manohana azy. Natokana manohana ny laharana faha 25 dia izao, izay nanasoa ny tanànanay ihany no tianay. Tsisy lalana natao tsara tarehy ohatr'izao ty raha tsy Ravalomanana. Fa zay tompoko dia tsy matin'ny kely iray mahandro aho fa Ravalomanana fidinay. Numéro 25 ny anay ô! Maro ny any amin'ny fiarahamonina ohatran'ireny, ny anay izao, ny anay 25 ihany, izay tsy miala amin'ny 25, ny anay io Dada Ravalomanana ihany, dia hitanareo fa tena hita amin'ireny hoe tena efa efa mafy ao amin'zareo le le fanohanana ny kandida laharana faha 25. Fa zao an, amin'ny sabotsy tsika dia hamonjy an'ilay faradoboka, tsika eny an-dalana eny tony foana tsika, tsika tsy taitra izany, tsika mandeha miadana tsika, tsika. Calme, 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 calme. Tsika moa zaza hendry ô, tsika moa zanak'i dada ô. Ya, de fiaraha-miasa avy amintsika ihany an, nareo nandefa sary an, de nalefanay ihany izy eto. Karazana ohatran'ny hoe fanadihadiana kely, vidéo, de misy misy voix off ao anatin'ilay vidéo mba hanazavany hoe inona marina moa ny hanohanany ny kandida laharana faha 25. Tena nokajiany tokoa ilay sary satria nampiasa fitaovana zareo, izany hoe izay ataonareo alefanay daholo fa aza matahotra hoa. Ao an! Dia ndao arahantsika ary izay fiaraha-miasa amintsika anankiray izay indray. Ndao ary. Indray andro any, mety hanontany tena ianao manao hoe. Inona no azon'i Madagasikara atao anao? Mety hanontany tena koa nefa ianao hoe. Inona no azonao atao amin'i Madagasikara? Na ankizy. Na tanora. Na viavy. Na lehilahy. Na tantsaha. Na tandrenivohitra. Na ambony tany. Na anaty rano. Dia tadidio ary fa. Malagasy aho. Malagasy aho. Malagasy aho. Malagasy raho. Malagasy aho. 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 Za Malagasy. Malagasy aho. Za Malagasy. Malagasy aho. Malagasy aho. Malagasy aho. Malagasy aho. Malagasy aho. Mpianatra Malagasy aho. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Malagasy aho. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Anao e! Malagasy. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Malagasy Ricky. Malagasy ianao. Malagasy Ricky. Malagasy ry. Malagasy ianao. Malagasy ianao. Fa na ambany tanàna, na anaty lapa, na avy any atsimo, na avy any avaratra, na avy any atsinanana, na avy any andrefana, dia Malagasy iray ihany isika. Izy Malagasy. Antsika jiaby Malagasy. Malagasy isika. Malagasy isika. Malagasy tsika. Malagasy isika. Malagasy ianao. Malagasy isika. Malagasy isika agnaby. Na ambanivohitra, na tanàn-dehibe. Malagasy mitepo agnaty katoa. Tiako zalah Madagascar e! Baka antimo any aho. Malagasy ty fikahiha ahy. Malagasy babako. Malagasy nino. Mila anao ny firenena. Mila anao ny firenena. Tanora Malagasy aho, hitsinjo ny hoaviko. Hitsinjo ny hoavin'ny zanako aho. Handray an-tanana ny hoaviko aho. Izao avy Madagascar. Ianao koa torak'izany. Isika koa torak'izany. Koa raiso ny tanako, hifandray tanana isika. Hanorina firenena vanona. Madagasikara vanona. Koa aza misalasala ary mandray tanana. Fa fotoana izao hanorenana Madagasikara vaovao. Ho ahy sy ho anao. Tsy ankanavaka foko, tsy ankanavaka fiaviana, fa Madagasikara iray ihany. Malagasy iray ihany isika. Andao zalahy antsika hifandray tanana hampandroso an'i Madagasikara. Ka hafaliana ho antsika, ho reharehantsika sy ho an'ny taranaka izany. Ka tsy hifanenjika isika, tsy hiady isika, fa hiara-hitolona, fa Malagasy iray ihany. Ka andao hiaraka isika, taomy ireo namana, fa ny firaisankina no hery. Izay mitambatra vato, izay misaraka fasina. Raiso ny tanan'ny namanao. Tsy hiandry ny ampitso isika fa androany dia androany ihany. Aza misalasala fa Malagasy toa anao izy. Koa aza misalasala e! Za gasy. Anao koa gasy. Izy gasy, antsika jiaby zalahy malagasy eh. Koa aza misalasala ary mifandray tanana hanorina an'i Madagasikara. Na iza ianao na iza, efa Malagasy dia Malagasy. Ka ho reharehantsika rahatrizay ny mahita ireo tsiky misoratra eny amin'ny tavan'ireo taranaka sy dimby. Malagasy ho an'i Madagasikara ary Madagasikara ho an'ny Malagasy. Ary fantatsika fa misy lehilahy iray tena manana ny atao hoe ambo-po Malagasy. Fo Malagasy mitepo agnaty katoa. Tsy miala amy numéro 25 isika. Antsika be tsy misaraka, tsy miala am dada eh. Hifily Marc Ravalomanana. Handray andraikitra tsika hifidy numéro 25. Dia Malagasy iray ihany isika ary olona iray ihany no fidintsika. Antsika tanora, Marc Ravalomanana hanampy antsika. Antsika viavy, Fidio zalah, dada. Fidio ilay dadantsika, Marc Ravalomanana. Andao isika hiaraka, sahia hiara-dia. Satria ny Malagasy aloha, Madagasikara. Antsika vahoaka Malagasy jiaby e! Efa iza zalahy Marc Ravalomanana e! Fotoana izao, the time is now. 25 tapitrisa tsika, 25 koa le numéro. Alao tsika jiaby mpifidy numéro 25. Malagasy ianao? Fidio Marc Ravalomanana, laharana faha 25. Hafa ihany dada e! Ka toy ny mpirahalahy mianala isika, izaho tokinareo an, ary ianareo ho tokiko. Dada ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Fidio Marc Ravalomanana, laharana faha 25. Madagasikara ho an'ny Malagasy ary Malagasy ho an'i Madagasikara. Ah! Misaotra betsaka an'i Jork nandefa an'iny sary iny satria tena hita tokoa ny fikentana avy any aminazy. Izay no teneniko anareo hoe ny candidat-ntsika laharana faha 25 dia tena mampiainga ny inspiration an'ny tsirairay mihitsy ary tena hita hoe ao le izy. Za zao lasa mahita tenenina hoe Malagasy aho, Malagasy ianao, mbs ny jerevako, manifesto ny aty an-tanako, 25 ny fidiko, numéro 25, laharana faha 25. Zao zareo a, tapitra ny fandaharana androany a, dia rahampitso aho miverina eto indray a, mitafatafa eto indray tsika, mitantara hoe taiza ny kandida laharana faha 25, fa zay zareo a, entano ny manodidina ao a, hifidy tsika amin'ny fahafiton'ny volana novambra, dia amin'ny sabotsy tsika hamonjy ny Faradoboka! Zay a! Tapitra ny fandaharana androany a! Rahampitso indray miverina eo. Zay! Bye bye ô! Alefa dada! Alefa dada! Alefa dada! Alefa dada!